natrehiko manokana ny délibération androany ary dia iveriko angambany fa samy nanao izay azony natao ny rehetra ampadio amin'ity concours ity ary azoko lazaina fa mba tokony mahafa-po tanteraka ny vokatra dia ho tanteraka eto amintsika le hoe ny mendrika no afaka meritokrasia. No amafisin'ny ministry ny asam-panjakana tamin'ny fifanaovan-tsiny teto fahafahan'ireo 70% amin'ity fanadinana andehan'ny voalohany ity, 20% amin'ireo no horaizina amin'ny sivana farany.